Namako kia. Namako kia. L'ambassadeur. Mizara hafaliana ho anao. Radio L'Ambassadeur, 104 mégahertz. Radio 104 mégahertz. Radio L'Ambassadeur, manome ny tsara, mizara ny mampahery. 180, 180, miramirana miaraka amin'ny 180, 180, 180, miramirana miaraka amin'ny 180. Sarobidy ny fanahinao, koa atolory ho an'Andriamanitra. Atolotra ny Radio L'Ambassadeur ho anao izao hariva izao. Romoromom-pahasoavana. Ireto avy no hilalao ny tantara, Hery, Solofo, Sahondra, Simonette ary Eva. Ary toa hariva be ianao vao tonga, fa taiza indray? Hay moa, niantso ahy dada tamin'ny maraina hoe mandalova aty rehefa avy miasa dia nankany aminy aho. Koa maninona raha mitelefaonina? Za ato efa mitebiteby ohatrin'ireny iny ireny, efa impiry moa ianao no teneniko amin'izay toetra izay? Tena azafady ry Neny fa za koa anie tsisy crédit mihitsy e. Nga moa mbola tsy fantatrao ity mpangalatr'olona avy etsy Amberoa ity? Tsy kely tsy lehibe. Sao dia eritreretinao fa 20 taona ary ianao dia tsy ho alainy? Tsy tratran'izany re ary Neny a! Za ve dia adala? Mailo ihany na zany aza ko! Nga popozinao akory dia any anaty tomobile ianao? Sady zao koa, efa miteninao foana aho isan'andro isan'andro fa alohan'ny hivoaka ny trano anao aho dia mivavaha, manakiana fiainana amin'Andriamanitra. Asa raha mba manao an'izany ianao? Efa manao an'izany foana aho a! Fa ny nahariva koa anie ry Neny nantsoin'i Dada tamin'ny maraina e! Hoe rehefa avy miasa dia mandalova aty an-trano. Dia hoe misy inona hoe? Ka efa fotoana tokony handoavan'ny volantsika izao tsy efa taraiky ara ve? Ny pension alimentaire-ko? Eny tokoa. Dia ahoana? Dia dia aiza ny vola nameny? Nanome izy fa tsy ampy ny tsotra ny fanomezana isaky ny Ohatrinona izany e? Reto e! Ohatrinona reto izany? 150 fotsiny ve? Ka tokony 200 izany no nomeny fa izy koa mbola tera-bao. Sao dia mba any aminao any ny sasany? Aa! Niteny an'izay mihitsy izy hoe mba teneno ny renin'i Lalo fa tsy ampy reto fa fenoino ihany hoe fa mbola vao mikarakara an'ilay zanany izy. Koa izy no te hiteraka amiko. Chut! F'aon tokoa ary Neny? Hoe? Kay moa izany tsy mety, kay moa izany nareo tsy afaka mifamerina intsony koa izy ary efa niteraka tamin'olon-kafa ko. Chut! Anao koa manao resaka adala. Vola izao no ilaintsika. Chut! Ka angaha Neny izany tsy tia azy intsony e? Tsisy ilavako an'iza intsony. Aza atao an'izany kosa e! Fa le vadiny aloha manja kely a! Chut! Taoko izay no nanitsakitsahany ahy e! Izay no nanariany antsika ohatr'izao. Sady alao any koa izany resaka izany fa mahatsiravina. Ka neny kosa izay tsy mahatamitamy anazy ko. Aiza koa misy lehilahy ho tambatambazina? Lehilahy natao hitia. Azonao izany? Vakio tsara ny baiboly fa ny lehilahy natao hitia ny vadiny fa tsy ny lehilahy indray no tambatambazina. Vehivavy no tokony ho tambatambazina. Iny ange misy toetra be tamin'izay nivady e! Tsisy an'izany tambitamby izany ato amin'ity tokantrano ity fa dia tena. Maninona anefa raha mametsiketsika e? Ny ahy indraindray dia mirovirovy be peignoir raha tonga eny an-tsena. Aiza izy no tsy hitady sipa hafa? Tena za mahita hoe za mihitsy no sahaza an'ilay vadinao raha ny tokony ho izy sy amin'ny taonany. Fa efa lasany moa zany ko. Marina eo ianao. Raha mba fantatrao ange fa olona mpivaro-tena iny e! Aiza kosa ry Neny a! Hita fa zanko. Dada koa ve dia ho adala dia hiditra amin'ny zavatra ohatr'izany? Neny mihitsy no efa tsy tia dia mamoromporona an'izany eo. Olona tsisy ilavana azy ireny e! Ireny ny azy no tiany. Malahelo indray an! Hum, inona intsony moa no rarahiko an'iny? Neny raha mbola tia an'i Dada dia azoko resahana izy e! Za hoa tsy tia intsony! Olona efa nanitsakitsaka hatreny an-tampon-doha ve dia mbola ho tiavina ihany? Fa tsy azoko ne ry Neny fa izy ohatran'ny nanontanontany aza ihany e! Manontany inona? Momba anao ko! Inona no rarahian'ny fiainako? Ozy ny hoe iza hoe zao miaraka amin'ny maman lisany any? Sa ve hoe le rangahy le mpiasan'ny voirie iny ihany? Teniteny foana. Dia ozy aho hoe le mpanofa tranonay ao ambony ao aho miarakaraka aminy fa tsy fantatro aloha. Inona? Sao dia voafelaka ny tamaina eo ianao? Ka inona kosa ary no resahana eny amin'ilay rangahy iny raha vao hariva dia indraindray mifampiresaka eo nareo raha vao harivariva. Fa rehefa miresaka ve dia voatery hiaraka e? Izay le toe-tsaina maloto. K'efa noteneniko anazy zao iny miaraka aminao ko. Teniteny foana ianao, Sady inona. fetahako ny tamaina indray mandeha eo. Fa nahoana no atao an'izany? Raha jilamboto ohatran'azy ako. Fa tsy miaraka ve zany nareo? Adaladala ianao. Teniteny foana. Ao fa teneniko an'ndray hoe tsy miaraka ndray hoe zareo zany. Zao a! Ianao tsy ilaiko be resaka any aminy any intsony manomboka izao. Manao sotrobe lava tao fotsiny ianao, sady may atsy ny may aroa. Azonao ve izany? Dia alaivo izay 50 izay. Dia ndeha mandeha fa mandreraka be. Ka maninona zany le 50 raha atao roa-patsa zareo e? Marenina hoa! Ay! Marary koa zany tsongonareo zany. Tsalotsalo loatra ianao, sao dia ataonao mahafaly ahy izany teninao izany. Io indray mama sy ny fitaratrany. Dia maninona akia? Mama tato ho ato izay dia sakaizan'ny fitaratra mihitsy ka. Mba miova kely koa indraindray ko. Angamba hiteny mihitsy io fitaratra io hoe mialà teo amin'izay. Ny vehivavy ange ohatr'izany e! Rehefa mba hivoaka ny trano dia mijery fitaratra sady mba manamboamboatra. Fa mety ve izao paoziko izao aloha ki? Mety ka! Ohatran'ny hoe sambasambako izany nahita an'i mama nanao paozy ohatr'izao. Dia ratsy ve? Mety ka! Fa tato ho ato aloha mama dia tena mihetsiketsika, tanoranora fitafy mihitsy. Tsy azoko koa nge ki nareo zany e! Reny a reny mikorovirovy a lazanareo fa mihetse. Zao ndray mihetsika manao tsaratsara paozy a lazandry fa tsy haiko e! Nefa dia tsisy inon'inona aloha fa dia mba mihetsika araky ny teninareo. Sao dia mba misy ambadika kosa e! Chut! Sao dia mba misy dada vaovao zay ry mama? Humm maharenina eo ndry. Fa zao aloha e! Ndao tsika aloha hiaraka. Hiaraka ho aiza? Ndeha hanao volo. He zany izy. Fa mama zany ndeha hamonjy mariage sa ndeha ho aiza? Araka ny teneniko ndry e, mba manao mapetipety e. Humm. Fa aiza le hanao volo aloha dia adiny firy no any fa za nge miditra amin'ny 4 e. Nga moa? Androany ve? Ie. Eny e, tsy dia ela loatra. Zao nge vao amin'ny 1 e. Mety adiny. Indraindray milahatra ko. Mety adiny 1 mahery eo ihany io voloko io. Tsy mihoatra an'izay. Fa misy inona tokoa aloha no hanao volo mamy e? Ndry koa. Efa hoe tsisy inoninona hoa fa mba te hanao volo fotsiny aho. Hay! Ndao ary e! Fa ho aiza nareo? Andeha vetivety zay Landry a! Ndeha hiaraka amin'ny mamanao volo za. Fa hoana? Hanao volo? Ie. Iza no hanao volo ndry? Mama hoa. Inona zao no mampime amin'izany? Tsy azoko mihitsy elah ty. Ka re tamin'i dada mbola teo hoe mba mihetsiketseha manaova ianao volo dia efa memy vola tsy mety manotsy hoe ko raha tsy inona ko. Zao ianao ty a. Taitra ny olona sy taitra taitra rehetra vao mamaky takotra. Zao aho mba te hanao voloko. Tsy hitako izay olana amin'izany. Elah koa any dia be vava. Hitako. Sa hanao fotoana Martin eo ambony indray hariva. Fetahako ny tamaina eo aho ianao Sao teo tokoa dia miteny a. izany ry mama? Fa zao e. Nefa mama ve tsy ho lagy indray raha hitantarako an'ity? Inona indray? Sa sao dia tokony handeha aloha dia sao dia gasy ihany any miasa nareo mianaka fa sao dia tokony handeha dia rehefa avy any no miresaka e. Inona le izy? Tsy resaka mahasoa re le izy fa maninona raha mba mandeha aloha dia rehefa hariva? Hum? Ka tiako ho fantatra e. Ssss neny koa zany. Zao e, niantso anadray dada teo. Hoe inona indray hoe neninona? Hoe mba mila anay da hono izy. Haninona? Anatin'ny herinandro fotsiny. Haninona? Za ko ve ilaina? Ka zany ary vao tsy miteny ny antony dia efa haninona, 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 ohatran'ireny anaikitra ireny. Ka mahalasa saina ako, tsy hita hoe haninona. Hatramin'izay nareo tsy ilainiko izao ilainy tampoka eo. Oh, misy fotoanany aby ny zava-drehetra ry Neny a! Eny hoa dia haninona ary hoe? Ka raha mbola miakatrakatra be ohatr'izany Neny dia tsy hitantara mihitsy ny aloha fa tonio ny fonao. Tsy miakatra zany aho fa efa zay mihitsy ny fomba fiteniko. Fa inona le izy? Hoe mba indramana hono izay Sarah. Eny hoa. Hiandry trano fa iza hanao tournée. Za hiandry ny trano amin'ny hariva moa i Sarah hono mba mba any ampan'i Liza hitaiza an'le zaza ao. Inona tsara? Zany hoe ko. Tsy ilaiko mandeha any nareo. Izy no tokony hitantana ny fiainany any ko nareo no korontaniny aty. Sao dia efa ho adala. Dia ahoana koa zany? Ahoana zany Sarah? Tsy haiko! Fa manahoana tokoa moa letsy ny paozin'izany zazakely izany e? Humm, any izy any ka. Mba mahafatifaty ve? Izy aloha misarijika kely e, Mateo ty ny anarany. Nga, mitovy amiko sa mitovy amin'lah? Tsy fanontanian-dry koa dia. Ajanony tanteraka any izany resaka izany fa mahatsiravina. Dia ahoana? Tsy ilaina mandeha makany izany nareo. Fiainantsika atao tsara. Mazava angamba izay. Ka zandrinay nge zany ry mamy e! Zany ny maha kely saina an'ireto. Zana-drafy zany. Vola tokony ho aty amintsika telomianaka zao lasan'izay any daholo. Adaladala nareo. Zany ko tiavina. Sady eto aty izay numéro antsoiny anao izay foana aloha. Eto aty anaovako azy kely. Ko nga moa neny mila numéro any indray e? Ho eto aty aloha. Ko neny taloha hoe tsy mila. Ka tsy mila miresaka aminy intsony ianao e! Zay nakako an'izay numéro zay. Taoko mahamay iny androany. Ty. Dia ahoana zany inona no teneniko anazy? Tsy mila makany hoa, averiny impiry ary zay. Dia antsoin'i neny zany izy hoe tsy afaka izay. Za miteny azy. Sady neny moa aza mitatrevatreva be hoa mandreraka. Ka tena mahatezitra mihitsy nareo dahy. Hum. Olona mba ngeza be reto ihany ko tsy mahalala inoninona. Mangina be ato aminareo zany ry papa a! Ka tsisy olona ato ka, za rery no ato. Fa i le zanaka aiza izy io? Lasa nanao vaccin zazakely any izy. Kay ve dia ianao nga tsy miasa? Tsy miasa ka. Zay no mahatonga ahy mipetrapetraka eto mba maka aina koa. Dia ahoana ry se? Hum, tsisy ninininona fa zao. Manao ahoana ny fiainanareo telo mianaka ao? Tsy ohatran'ny mahazatra isan'andro ihany. Mbola kizitina be ihany mamanareo? Ka zay vao saika ho teneniko, vao maika aho rapira. Tena avo lenta mihoatra noho ny anao tao. Zany an! Tsy hita ange ry se izy ity fa zany daholo nanimba an'ilay tokantranonay. Zany? Fa azoazoko an-tsaina ihany. Tsy zakako intsony ilay izy fa tena marary fo mihitsy angamba izy iny. Za moa no tsy nahazaka fa. Na izany na tsy izany iny reninareo foana dia tiavo. Mazava izay? Marina aloha izay e! Fa za koa mieritreritra sao dia izy le natao opération matetika ary dia sao dia misy olana amin'izany koa no mety manko. Izay aloha no tsy haiko hoe misy fiantraikany any amin'ny toe-po? Angambany. Tena vao mainka any loza be izy ao. Eny e. E ho ety mora ihany se fa se zao zany mba soloko ao lehilahy. Za ary mbola voatsongo mbola voakapoka nefa za efa efa 24 taona ity. Iza koa no olona nanao an'izany? Nahirana mihitsy le reninareo fa dia efa zay moa ny zava-misy. Dia saran-dada koa ary nisy an'izay dia. Aza miresaka eo se fa zay indray sintona lakolosy indray a! Fa hono hoa e! Nareo zany tsy mifampiresaka mihitsy ny aty ivelany aty na ohatr'izany? Za sy mamanareo ve? Ka izy anie naka tel numéro téléphone taty amiko faran'izay e! Eny e, niantso anah mihitsy izy tamin'le le za niangavy anareo hoe ho aty aminay. Fa vava ange zany ry se e! Mampitandrina hono izy fa raha vao manelingelina azy hono aho dia ataony mahalala ny anarany. Dia inona moa fa dia nangina aho? Sady izy soloany tena tsy manaiky mihitsy raha vao tsy mivoaka ny heviny. Tena masiaka be tena ohatran'ireny sakay kely rano ireny mihitsy. Tsy haiko hoe lehilahy iza no mahazaka zavatra ohatran'izany tokoa aloha fa hoe za rery ve? Sa dia ny lehilahy rehetra rehetra tsy mahazaka an'izany daholo? Tsy haiko aloha fa mba hitako ihany ny ray aman-drenin'i namako fa ny an'i mama tena mihoatra loatra ka. Tena marina e. Ary izy raha vao misy zavatra karaha itenenana anao an, dia tsy hay mijanona amin'iny izy raha tsy afaka ny fony. Hum. Dia izay no teneniko amin'se hoe mba hoety mora ao ihany fa reninareo foana iny. Za nga moa hijanona ela ao e. Sa raha mampalahelo fa ny any efa akaiky koa sisa dia handeha e. Sady zay mihitsy ny. Satria ko efa hita fa efa akaiky izao ny le fotoana le vodiondry sy ny karazany dia zay koa ny andehanako aty iny e. Hum, dia ahoana marina no fandehany? Ka ny eny ohatran'ny tsy mivaky loha zany ko. Tsy mivaky loha ahoana? Raha hilikina aty aminao eo dadanareo aloha resahana dia henoko ze teniny avy any. Ny resaka ara-bola ko nga dada mbola vitako irery zany e. Ao anatin'ny andro 2 volana sy tapany farafahatarany zao tsy maintsy efa tanterahana zay. Tssy! Tena latsaka an-katerena be ary Landry a! Fa maninona io zazakely anankiray io ve dia. Ka se miteny an'izany fa ty vadiko ato ty nge tena zay le olana kely e! Niala tany amin'ny mamanareo aho fa aty koa nge za tena tsy milamina e! Fa misy inona ry dada? Tsy heveriko an'se fa tsy manome iny na ariary aza. Ary amin'io ny vola izay omeko azy an, ohatran'ny tsy fatapatako izany daholo dia lazainy fa lany. Hotra. Tena henjana. Tsy hitako izay atao, za nefa tsy afaka miala intsony, za efa niteraka. Problème koa anie ohatran'ny zoko kely fotsiny anie ilay izaho iny no fahafantarako anazy e. Dia hoe Sao dia mbola tsy matotra? Ah! Tsy resaka tsy matotra izany fa inona anefa izany tena ny hafetsifetsena mihitsy e. Itiavan-dadana azy iny e! Ohatran'ny lasa manontany foana. Mbola kely ihany izy mihoatra ny taonan'i dada dia dada miroboka. Tsy hita moa fa zay nge le fitiavana e! Moa taona fa efa rano raraka le izy, za koa nge voadona hatrany am mamanareo de ohatrany tsy nandinika za fa tonga de niraparapa e! Kanjo moa tafiditra, zao nefa tsy afaka miala tsony. Ka ny elan'i dada tany an-trano hoe resaka hoe tsy fahaiza-mitantana tokantrano dia ohatr'izay koa zao ny aty hoe tsy hita ny vola dia inona? Ka zay mihitsy e! Fa hono hoa e! Hum? Nefa sao dia tsy mety. Misy hevitra aty amiko. Hoe vao zao ve ianao dia efa hijaly sahady vao vao tokantrano vao miatomboka. Nareo olona tsy vita soratra tsy vita n'inon'inona, tsy aleo ve miverina amin'i Neny any e? Nareo sy Neny anie mbola tsy maty akory ary ny divorce mbola légitime anie nareo mpivady tena vita mariazy ara-dalàna e. Misaotra betsaka aloha amin'le hevitry se fanampiana fa tsy azo entina amin'ny fihetsem-po nge ny fiainana e. Marina fa mijaly aho sady sahirana miasa saina ato kanefa tsy tsy mahazo manapa-kevitra maimaika ohatr'izany fa sao dia. Dia izay rangaha mba aty indray mandefa pension alimentaire fa any aminay indray mba tena mba hoe mba miverina ohatran'ny maha zanaka sy ray aman-dreny. Inona no olana amin'izany avadika aty fotsiny ilay pension alimentaire tokony homena anay? Sady aleha aty anie mba kely e! Zazakely vao minono iny ve dia alany vola be? Eny e, ho hitako eo ihany fa. Tsy azo entina maimaika fotsiny le izy fa tsy maintsy mandinika tsara. Ko hiaritra ny marary eo fotsiny ko. Eny e, de ka ny mahatonga miresaka an'izay tokoa mantsy zao an, le amle resa-bola ity, se hanao mariazy nefa vola zany zao tena. Sady za tsy hanaiky mihitsiny. Za ve olona zanakan'io ala-tokana ity de hiraviravizinareo tanana otran'izany? Za nge tsy miraviravy tanana e. Sao de mba fikan-dada fotsiny zany fa dada tsy te hanampy aloha e. Tsisy an'izany ry Landry a. Ahoana tokoa moa no hijereko fotsiny ianareo zany zanaka naloaky ny kiboko? Fa ny fandaminana no tsy maintsy ataontsika. Dia izao ary e! Maninona raha tsy atao maimaika ilay mariazy mba hahafahantsika miomana tsara? Ohatra hoe maka taona ray mihitsy. Tssss dada koa rangaha, tsy mety izany e! Lasan'ny zalahy eo indray izy. Tssss. Raha tsy inona ko. Aiza koa nisy an'izay anie izay. Lasan'ny zalahy ahoana fa tsy matotra ve ity Efa 2 taona izay no nisarizoro teny foana. Dia nahoana koa no hoe mbola hemotra herintaona indray? Ka zao ara-bakiteny le hoe valala tsy an-tanana tsy atolo-jaza. Hanao inona eo tsika tany mena ve hirehatra? Teneno fotsiny rangahy rehefa tsy hanampy nareo fa vitanay io a. Nefa amin'izay dia miomàna fa double ny anao, sady efa tsy tian'i Neny ianao mbola tsy tiako koa. Za ary mieritreritra hoe tokony karamanao iray volana no tokony alefa aty aloha amin'ny volana ambony. Ah, ajanony aloha ny resaka fa iny tam iny Liza. Iko inona no rarahiko na henony aza. Mba ho eto amin'ny fahendrena ihany hoa fa aza atao an'izany ny fiainana. Ssss, efa trop rangaha zany a! Dia ampitandremo iny vadinareo iny fa raha izany no toetrany a, ataoko mamay iny, lasa aho. Mandroso Landry. Hum. Salama. Salama tsara ka. Fa dadanareo zao tsy ao a? Hum. Tsy olana izany ka. Ianao mihitsy no alehako aty. Hum. Ie. Ary ohatry ny hafahafa ange izany air an'i Landry izany fa misy inona? Misy inona mihitsy? Hein, ahoana e? Ie. Ka hiresaka mitsangana sa hipetraka? Mipetrahako, aiza koa nisy olona hiresaka mitsangana izany? Efa mihozongozona koa izany sezanareo izany. Ah, aleo hitsangana ihany aho ka sao dia mianjera eto. Ny nahatongavako aty an. Hiresaka aminao. Ho eto ary ny resakao e. Resaka ara-bola ilay izy. Ah. Ie. Satria moa izany dadanay mbola miandraikitra anà. Ie, dia tsy maintsy aminy aho no mitady vonjy. Efa nifampiresaka taminy aho nefa ny ahilikiny aty aminao ilay izy. Fahafantarako ohatran'ny hoe ianao no mitantana an'ilay volana e. Hum? Ie. Dia nisy fotoana izy nitaraina hoe ahodikodinao ny volany dia laninao amin'ny tsy tokony handaniana azy. Dia izay no nahatongavako eto izany fa sao dia tsy mety. Ahoana tsara hoe ry Landry e? Hiresaka vola aho nahatongavako eto hoe mila vola za. Dia any aminao hoe ny vola. Ka inona moa no idirako amin'izany? Otri! Fa tsy ianao vadikeliny e! Ko nahoana no tsisy idiranao? Ka tsisy idirako izay resakareo mianaka amiko. Tsisy idiranao ny volany e! Sa inona no tsy idiranao? Tsy azoko. Izay vola omeny anao amiko. Ha! Ka voahiraka ary aho zao omeo vola aho dia aiza ilay vola? Tsisy vola aty. Fa ahoana no tsisy vola e? Any aminy ny vola. Ianao hono no mitantana ny vola atoko. Inona mihitsy no tianao hatongavana e? Tonga dia tsory izay tianao lazaina fa toatra miodikodina izy izany. Miodikodina ve ny fandrenesanao an'izany teniko izany hoe mila vola aho? Avy amin'ny raiko fa tsy avy aminao. Volan'ny dadako mipetraka any aminao omeo aloha. Tena mitapitapy mihitsy ilay boy kely ity. Sao dia mba mifoka rongon-tany ary ianao ity e? Akombony kely ny vava a! Fero ihany ny vava avoaka ramatoa ity a! Ka Ka raha inona mifoka rongony aho dia inona no idiranao amin'izany inona? Ka inona ary ny itonatonananao aty? Tsy mitonatonana aho fa maka ny anjara volako ao amin'ny raiko satria hanao mariazy aho. Mazava be anie izany e! Adidiny ny mbola manampy ahy amin'izany. Vola hivelomako izany no tadiavinao alaina? Tsy raharahako na hivelomanao na hifatesanao fa mila vola fotsiny aho ramatoa ity dia vita mba tsy hisian'ny olana. Vady niterahany anie aho e, sao dia adinonao izany. Vady kely niterahany hoe? Manana adidy amin'io zanany io izy. Tsy raharahako izany, zavatra tsy voasoratra aminy akory io. Nga nareo mifampisoratra, tsy misoratra aminy io. Ianao no te hitapitapy hiteraka aminy eo. Dry! Mba tsy hisian'ny resaka fotsiny lavabe a! Omeo vola aho, tsy miala teto aho raha tsy misy vola tonga aty am-paosiko aty. Mandidy anao aho hivoaka ny tokantranoko a! Sao dia tsoko vonjeo eo? Ss, ianao anie anaparako ny lohako eto madama e! Ss, adala adala tsisy saina. Efa miteny aminao aho hoe anjara volako amin'ny raiko no alaiko ary zoany izany satria zanany naterany aho. Mandehana aho mandeha a! Raha tsy te hahita raharaha eo. Ha! Ato an-tranonao tokoa moa izany izy tiako? Ie, andeha na tsy roahanao ry hitako ny varavarana. Fa zao zavatra zao ataovy anatin'ny atidohanao. Manodikodina ny volan-draiko ianao a, dia ho hitanao fa hodikodiko koa io lohanao io. Misaotra anao mankafy ny Radio L'Ambassadeur. 104. Hay moa dia efa fisainao any amin'ny zanakao mihitsy aho izany? Hum? Inona izany teneninao izany? Tonga teo Landry. Hum. Tantarainy ahy teo daholo ny zavatra nolazainao. Hoe ahoana? Haratsianao any aminy any ako inona ihany e? Tsy azoko koa le zalahy iny zany. Fa inona no noteneniny taminao teto? Lazainy fa za hono manodikodina ny volanao. Aiza moa ny ahalalana an'izany raha tsy ianao no miresaka any e? Ary hatramin'izany hoe za hono makorelina no nalainao. Iza moa ny ahalalana an'izany raha tsy ianao e? Inona koa ary nataon'le zalahy iny taty? Tsy zaza mitonatonana mihitsy. Fa ianao koa rangahy tena mpiatsara velatsihy mihitsy ah. Fosafosainao any amin'ny fianakavianao any ah. Sa aza atao an'izany kosa moa ry se a. Aiza dia hoe hifosa fa mba miresaka fa tsy misy hoe mifosa izany e. Fanaratsiana raharaha indray ange ry Louis no ataonao fa tsy hoe inona e. Ka efa miresaka ihany tsika sy ianao ka tsy zakako kosa e. Za reny impiry manontany anao aiza daholo ny vola, tsy mazava mihitsy ny zavatra teneninao amiko. Ahoana kosa moa any tsy mba hitaraina amin'izany, mafy amiko ange zany, tsy moramora ange mampidi-bola amina tokantrano izany teneniko anao e. Ka efa reny lazaiko anao reny ko inona indray e. Zay foana ny anao, zay foana ny anao, tsisy zavatra mazava mipetraka mihitsy. Efa miteny aminao aho hoe narary mamanay dia nitsaboana azy ny vola sasany, ko mbola inona indray? Zany fitsaboana resahanao zany ange zavatra tsy mitombina mihitsy e! Tsy hitako mihitsy ze fotoana namparary an'iny mamanareo iny an! Tena irarianao loza harary mihitsy angamba ny mamanareo? Olona salama tsy marary tsy marikoditra ka lazaina fa marary dia nandaniana vola. Ka ataovy ary ze ataonao fa leo be aho e! San'andro zao dia gidragidra foana. Zao no teneniko anao an! Za tsy tia gidragidra. Sady tsy tia hikorontana izany mihitsy fa aoka hazava kosa ny resaka fa raha vao zavatra kimaizimaizina ohatr'izany ange tsy mampilamina fiainana e! Ary ny vola dia efa iaraha-mahalala fa hozatry ny fiainana e! Raha mahita mihitsy izao fa tena manahirana be ange ny resa-bola e! Hum tsy rainy tsy zanany fa mandreraka mihitsy. Mampitandrina anao aho an! Fa raha vao tsy miova izao fiainanao izao aho tsy maintsy handray fanapahan-kevitra ihany aho. Zay. Ko raha izao mandray fanapahan-kevitra maninona? Za koa efa leo e! Hay! Humm! Mivoaka ihany ny nafenina rehefa ela ny ela a! Zay zany no tena ao am-ponao ao? Zany mihitsy rangahy ty raha tianao ho fantatra a! Sao dia heverinao fa io zazakely io ary no hifikirako aminao? Raha zay zaza ray rangahy ty vitako a! Zany ary moa ny teninao ko! Efa tsisy fitiavana tsony ange ny dikan'izany e! Ny efa tsisy mihitsy fa ndana mandeha. Tsy mila anao tsony aho. An? Mandehana hoa. Sao dia mba hanenenanao izany teny tsy voahevitra izany a! Tsisy nenina rangahy ty a! Lasa ianao fa mahatsiravina ahy na mijery ny salova-tavanao aza. Tena amin'ny fonao rehetra ve izany fandroahana ahy izany e? Fa tsy mahazo teny gasy. Aleo aho tokoa handeha fa anao marina tokoa moa ny tranoko. Tsisy anah eto na ny kely aza. Iza koa ary izany? Landry a! Landry! Vohay letsy a! Landry! Dada ihany ity e! Ahoana? Fa nga efa matory nareo? Dia efa natory andro amin'ny 10 alina ve tsy hatory? Fa ahoana? Mandrosoa aloha. Mamanareo aiza? Efa matory ao an'efitra ao izy ko. Fa misy inona? Toa alina be. Tsy mahita aleha letsy fa voaroaka tary a! Inona ary ny mizana amin'izany? Lehilahy lehibe ohatran'io ve dia tsy hahita aleha? Ataoko manana ny tranonareo nareo ko haninona aty? Ssss! Efa hoe voaroaka tany aho ko mbola inona ihany? Fa naninona e? Sady aza miteny mafy loha fa heno. Ka raha ny tena marina an, ny nataon'i se ihany izao no nahatonga voaroaka. Inona moa ny nitabatabana ny vadiko tany iny e? Moramora ao fa heno neny efa mihinana vadiny eto anie e. Nataoko ahoana? Tsy azo resahan-javatra mihitsy izany razaza. Ka ny zavatra niresahako tamin'i se ihany izany izao no lasa notantaraina tany aminy tany, nila avy taminy tao. Efa nampitandrina anareo kosa aho hoe raha vao tsy mahazo vola dia tsy maintsy ho any. Za nefa niteny dia mialoha e. Mahatsiravina. Zao zao mikorotana fotsiny ny fiainan'ny olona. Za tonga tany naka vola moramora nefa izy ohatran'ny tonga dia niaviavy be. Nanambanimbany ohatran'ny inona ko. Ka zao dia tezitra izy dia noroahany aho. Dia ahoana? Anao ny anao zany ko. Za nefa voaroaka ny tany hoe mifoka rongony hoe. Dia inona zany zao noroahany dia hanao inona dia ho aiza dia. Hatory ety aloha zany ko za ve eo hatory eny an-tsena e? Ka ny androany vita fa hoe ahoana mbola hiverina any rahampitso sa ahoana? Dia mbola tsy fantatro izay rahampitso aloha. Ny zanakareo sy ny sisa tsy azoko Resaka mamanareo aloha dia ho hita eo. An? Resaka mamanareo aloha ko. Resaka aminay ny ahoana? Sy resakay koa izany fa tsy hisy hidiranareo e. Fa inona koa ary ity problème mandra-painina ity? Manina aloha raha tsy androany ny resaka f'izy koa nisorisorena aho. Fa misy inona? Ohatran'ny nifamaly tamin'ilay olona tao ambony tao izy ko. Tsy haiko izay olona nisy roa tany ko izy ohatran'ny nifampisarizoro izay mantsy dia ohatran'ny nifamalimaly teo. Maninona? Eny e! Miaraka aminy mihitsy ve izany olona izany? Ie. Izany koa ve dia tsy ho fantatrareo efa firy tsy efa ho Aiza ny ahalalako an'izany? Izay ve mifanerasera e? Vao lasa kelikely nareo dia efa nisy fifandraisana ry zareo. Dia ohatran'ny hoe niady izy dia efa ohatran'ny hoe tratran'ny naninona ilay rangahy tsy fantatra hoe nisy niaraka taminy sa na Mety e! Ataovy matotra. Ka zay no teneniko hoe hanampy trotraka ny hatezerana eo nareo dia vao maika ho loza fa tsy aleo amin'ny manaraka vao miresaka aminy. Sao dia mba tsy miaraka kosa izy fa fijery ratsy fotsiny ny Aleo zany atao hoe tsy miaraka izy raha zay neny dada e. Fa enao ty ve zany mieritreritra mbola hiverina amin'i neny e? Tsy hitako intsony izay hatao e. Toa maneno sahona daholo ity izay alehako rehetra. Fa matoria aloha dia mandehana maraina be dia aleo amin'ny manaraka miresaka aminy. Fa aza miverina aty intsony koa aloha rahampitso. Dia mba miatrao kely aho vao mandeha any. Inona daholo ary izany? Nareo koa anie tsy mba misaina mihitsy e. Zao miala kazo dia amboa depona ihany. Tsy ianao mijanona tato amin'i Neny ihany? Za indray tsy misaina. Se izao no nampiady anay nampikorontana ny tokantranonay. Ianao ihany no efa niteny fa olona mpihinam-bola tsy manontosako, gaigy vavy be Ka ohatran'ny inona. fiainanay izany fa tsy tokony hidirana. Ka mba fanampiako anao koa izany ny Ah, ny fanampiana no tsy tokony ho izy. Mahatsiravina. Zay ary nefa mikofoka. Landry a! Nga misy olona ao aminao ao? Ah, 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 nisy nitelefaonina anah teo ry neny dia ohatran'ny niresaka kely aho ka. Fa maninona no miteny mafy be ohatr'izany? Ka, ka ohatran'ny tsisy raison angamba any amin'ny zalahy amiko. Dia fantatrao fa matory aho. Azafady re ry neny a! Azafady indrindra. Dia matoria amin'izay aloha e! Bonne nuit maman! Zay ary ny anao zay. Matoria fa aza miresaka tsony. Inona re izany ny ataoko e? Io ny lamba ao anaty armoire ao dia matoria aloha fa ndreraka Ary kay ve kely dia kely ohatr'izao ity fandriana an'i se tato ity e? Otry, ka fandrinako tamin'ny 5 taona ve no mbola atoriako amin'izao dia ho ngeza e? Maninona raha tenenina mamanareo dia mba soloina? Tsy matoria dada fa halako be zany a! Dia io ve omby antsika se e? Ka alao aho eo ambany dia eo nareo zany matory eo tsy maninona. Na hiditra tsika ho any amin'ny salon angamba. Azafady ary. Ao fa ao any amin'ny salon dia mitretsaka eo fa sao dia ampiresahanao mandra-paraina eo koa dia manjary makanoka. Io, andraso alaiko ny lambanao. Hum, zay fa any amin'ny salon no hatory. Eny ary. Oay! Dada! Fa nga ianao natory tato? Ahoana akia? Ie. Kay ve? Fa ahoana? Ss! Hisy olana akia dia. Andre gaga io. Mamanareo nga ao ambadika ao? Ie ao izy. Ss! Tsy hitako akia ity izay hatao. Fa misy inona? Ss! Ndry koa ve moa hanafenana fa noroahan'ilay vadiko akia e. Maty aho. Amin'ny andro amin'ny sivy sasany alina. Dia ho aiza aho moa? Ho eny an-tsena? Izay no nahatonga nankaty aminareo. Henjana izany. Dia ahoana izany? Ka mbola tsy hitako mihitsy izao izay fanapahan-kevitra ho raisina e. Te hiresaka amin'ny mamanareo ihany aho aloha mialohan'ny handehanako miasa. Raha hitany eo ianao an! Hum! Ka tsy hitako ange akia e. Tena miasa saina be mihitsy aho amin'izao. Halina ange tsisy torimaso vanona izany Tito e. Efa fantapantatro mihitsy hoe tsy maintsy ho an'ny mamanareo aho nefa aleoko aloha hiresaka ihany dia ho hita eo izay fanapahan-kevitra. Oay! Fa inona no ataonao aty? Salama ve? Tsy azoko. Salama, ahoana? Maninona aty ianao? Mba afaka miresaka kely vetivety fotsiny ve aloha? Alefaso ary resakao e! Izy mahamenatra kanefa efa mby an-koditra dia tsy maintsy tenenina e. Hum. Tsy hitako koa ny fomba hitenenana azy aminao. Ahoana re izany a? Natory tato aho izany tamin'ny alina e, niaraka tamin'i Landry tato. Andry gaga io. Koa maninona no tsy niteny an'izany zareo? Ka hita fa zavatra afenina kosa ve e? Efa fantatra ange fa tsy hanaiky an'izany ianao raha hiteny aho hoe hatory ety e! Eny e! Dia tohizo ny resakao ary. Dia ny zava-misy izany noroahan'ilay vadiko aho. Dia maninona? Dia inona no ataonao aty na roahiny ianao? Ka, ka za ary ve ho eny an-tsena e? Hum? Izay alehanao any tsy raharahako fa tsy tokony ho aty mihitsy ianao. Aza mba atao an'izany moa dada ry mama. Izany no marina ko. Hatramin'izay ela be izay ianao tsy nankatiako izao ianao vao mitotototo aty. Mba asio fo antra ihany moa na izany ara fa tsy fidiny ho anah ny hahatongavako eto ary aoka ho fantatrao tsara fa manana zanaka ikambanana tsika sy ianao. Fantako mihitsy izany fa tsy mila anao mankato intsony aho rangahy ty a! Aoka hazava ny resaka. Mama koa izany e! Efa nanary anay hatramin'izay a, dia ario hatramin'ny farany. Mifona ary aho moa e! Mifona aho tamin'ny tsy mety rehetra nataoko. Fantatro fa mafy taminao izany nefa mba mifona aho dia mba raiso ny fifonako. Chut! Ko raha tsy vitan'izany fotsiny izy tiako, ny fahoriako nandritry ny taona maro nitondrako an'ireo zanakitsika ireo tahaky ny inona? Dia izao ve vitavita mifonana moramora ve? Azafady a! Sady efa nisy solony koa e! Naratra loatra ny foko nanaovanao ahy. Aiza koa moa ry mama a? Otray. Eny e! Mangina koa aloha ndry fa tsisy idiran-dry izany fa resakay. Avelao izy mba hiteny fa tokantrano iaraha-manana ange ity e! Avelao ho fantatry ny ankizy ny zava-misy! Aza tapenam-bava kosa izy! Resak'olo-dehibe re izao a! Humm. Ndana mivoaka any aloha ndry fa mahakamo be. Aa avelao izy ho eo. Avelao izy ho eo, avelao ho fantany ny resakitsika sy ianao. Ka rehefa ohatra moa izany tsy mety aminao intsony ny fisiako an, za koa nge tsy hitomany ny hiverina hiaraka aminao e. Fa ny tiako hatongavana dia hanatitra fifonana. Zao ve ianao vao mahatsiaro mifona? Efa nanao ny ataonao tany ianao, toaka efa niterahanao ilay vehivavy iny. Eny e, diso aho, tena diso tamin'ny fanapahan-kevitra noraisiko kanefa moa tsisy n'inona azoko atao intsony ka dia izany ny hahatongavako eto aho, ireto zanakitsika ireto no mampitambatra antsika sy ianao. Marina izany ary tsy mandà an'izany aho, fa tara loatra ny fifonanao. Dia tsy afaka handray ahy intsony izany ianao? Voalazanao. Ko raha tsinonako, ianao efa niaraka tamin'olona tany, nanao ny fiainanao tany, dia mbola hiverina amiko indray ve? Fiainana maloto ange izany e! Tsoriko aminao ry Louis a, fa nanaja anao aho tato anatin'ny tokantranontsika. Tsy nanitsakitsaka anao aho, fa tena nitia anao tamin'ny foko rehetra, ary nikarakara anareo. Ataoko hoe anareo satria ao anatiny ny zanako. Dia ireny ve no nanaovanao ahy? Tsy mila intsony aho e! Eny ary moko. Rehefa izay ny teninao, inona intsony moa no azoko atao? Tsy maninona fa mba fialana nenina fotsiny ny ahy iny. Dia handeha aho izany rehefa tsy mety ilay izy ka. Ahoana moa? Izay mihitsy. Aza mijanona ela eo aloha fa ndana mandeha. Sady tena mbola tohana be mihitsy aho tamin'ny nanaovanao an'ahy e! Zay zany rankizy a! Aza mandeha tsony moa ry dada a! Ko efa zany ny tenin'ny mamanareo ko! Dia handeha indray ve zany dada? Zay ary fa veloma daholo nareo! Dia mandra-pihaonako any amin'i Landry any fa lasa niasa vao maraina teo izy. Dada moa! Misy vaovao ry Neny a! Sady vaovao mahafaly. Inona hoe izany? Ilay resaka noteneniko tamin'i Neny indray mandeha ilay hoe momba an'ilay resaka vola, ilay tao am-piasana. Tadidin'i Neny e? Tsy tadidiko. Neny koa anie miasa saina e! Ilay hoe mitady vola aho hanaovana an'ilay raharaha dia hoe resaka amin'i Neny am-piasana aloha sao dia mba misy azo atao any. Tadidin'i Neny amin'izay e? Hay! Dia hoe ahoana? Dia niresaka tamin'i Monsieur Bertrand ahako. Dia nisalasala be izy tamin'ny voalohany an! Satria izaho efa tamin'ny herinandro no efa ni-tenter anazy foana hoe tena milela-paladita aleha mba ataovy izay jerena manokana fa tsy mahita aleha izaho nefa ny raharahako tokony efa ho aroso. Dia omaly izy an, nanolotra soso-kevitra moa niteny tamiko hoe azo accorder-na ilay demande-ko izany. Fa ny tena olana an, tena risque be ilay izy. Satria ampanaovany contrat mihitsy ny ahako hoe hoe tsy maintsy terena amin'ny karamako isam-bolana izany. Tsy haiko hoe ao anatin'ny taona firy, maromaro ihany ilay izy eo fa tsy novakiako tsara fa rehefa nahazo vola fotsiny aho dia nahafaly an'ahy izay. Fa ohatr'inona ilay izy? 4 tapitrisa ariary ry Neny a! Izany e? Ie. Dia mahalasa ny saiko hoe ahoana ny hamerenana an'izany? Ka izy hoa aloha tiren-dry zareo isam-bolana amin'ny karama izany. Vola be nge izany e! Ka tsy haiko eo amin'ny 2 taona eo angambany. Dia vitan'lah ve izany? Ka tsy maintsy ezahana ko. Moa efa hitan-dry zareo koa hoe efa mba matimatotra amin'ilay asa dia izay no nanekeny azy fa tena niteny izy a! Tale hoe tsy mpanao an'izany ny orinasa ary vao sambany fa ny ahy izany niangara manokana mihitsy exception no nahatonga azy nanaiky hoe hamena vola otran'izany. Dia otr'inona isam-bolana izany no alainy? Dia tsy haiko, zarana 2 taona izany sady tsy nanisy zanany mihitsy izy fa tonga dia hoe izay vola izay fotsiny no alainy. Dia rehefa tapitra izay dia miverina amin'ny normal amin'izay ny karamako. Tsara izany rehefa nahita vola aloha. Ie. Fa za hoa mandinika an'ireto invitation ireto. Misy tsy mety mihitsy ny nanaovanao azy. Tsy mety ahoana moa? Misy mifandipatra sa? Jereo nge ireto e! Maninona e? Tony a, tokony tsy ahiditra ao. Sady jereo be loatra ry zareo. Diniho aloha, tena tsy mety mihitsy. Tena marina e! Tsy azoko mihitsy ny an'ity. Raha lasa anabavin'i dada daholo anie reo e, ko tsy tokony tsy hiditra ahoana? Ry bebe zao ao anatin'io invitation io. Aa, tsy tiako. Zay fotsiny. Soloy an'ny namanao reo. Neny a, eritreretinao otrany hoe tsy misy ny problème nareo aloha amin'io andro anakiray io. Tsy andro anakiray, tsy andavanandro dia ny problème nareo sy dada foana no entinareo mameno ny atidohanay zanakareo ato. Mba mahaiza tenenina moa ianao e! Chut! Ka tsy mety ny zavatra ataonao ko fianakaviana tsy afaka misaraka ireo. De de dada koa zany tsy ho asanao raha izany e? Mazava ho azy, haninona any izy? An? Zaniko. Fa inona loatra ary neny no anatin'ny lohanao ao a? Zay fotsiny fa aza be resaka eo e! Amin'ny maha raiko anazy ve dia tsy tokony ho présent eo izy amin'io fotoana io, aza mba tia tena ry neny a! Aza ampidirina amin'ny problème-nareo mihitsy no avinay. Dia zao ary e! Asao izy dia za hijanona, omeko choix ianao, Loza! zay tianao na izy na za. Tena sérieux ve neny? Sérieux zany e! Za ve mivazivazy aminao tsony zao miresaka zao? Fa hatramin'izao ve ry neny dia mbola zany foana no anatin'ny lohanao ao a? Maninona raha mba adinoina kely izany aloha amin'io andro anankiray io e? Aa tena zay mihitsy aho na inona teninao na inona teninao tsy mivadika amin'izay teniko zay aho na ratra loatra aho. Mba mifona re ry neny a! Mifona nefa maninona dia sombana ohatr'izany sahady ny fiainako e? Dia mandefera aloha fa amin'ny andro anankiray io ve dia ho tsiritsirian'ny olona hoe tsisy ray sahady aho nefa amin'io fa na fianakaviana? Alou ary za handefitra, za hijanona. Aa sady tsisy mijanona dada no tsy mijanona neny e! Tsy midika anie izany hoe nakambana anareo zay fa samy manana ny sezany nareo rehefa tonga any tsy maninona e! Fa mba ilaiko mba manatrika ny raharahako fotsiny nareo. Ze teneninao teneninao fa zay ny ahy fanapahan-kevitro ary reto a rovitiko reto. Ah! Neny aza atao an'izany e! Hay! Inona ary ty ataonao? Ary zao ny ahy ny teniko a! Tsy ilaiko ianao mampiditra an'i dadanao ato intsony amin'ny alina. Henoko nge nareo miresaka amin'ny alina reny e! Ataovy farany tamin'ny alina iny. Ohatrin'ireny mpamosavy lahy reny. Mivoaka alina dia mody mangiran-dratsy. Mahatsiravina. Roahy rehefa tonga eo. Neny a! Neny zany tena tezitra be mihitsy a! Ohatray. Tsy te hiteniteny foana aminao eo koa aho. Ho aiza any Efa izy e? miteny anao aho zay. Izy anie ry Neny efa tsy miaraka amin'i Liza Liza intsony e! Miasa izy amin'ny atoandro dia. Na miaraka izy na tsy miaraka izy tsy rarahako fa za tsy mila an'iny rangahy intsony. Averiny impiry ary zay. Tsy ilaiko manelingelina aty amin'ny tanànako intsony mandrakizay mandrakizay. Tsy ilaiko miditra amin'ny fiainanareo koa. Eny ary koa. Dada! Dada! Sarah! Manahoana ndry? Manahoana Dada? Salama tsara ary nga tsy mianatra? Humm, nirava aloha zay androany. Hay! Salama tsara? Ie, ary Dada? Ie, en forme akia. Dada za zao aiza mipetraka? Hey! Ssss, raharaha tokoa kiko. Hatramin'iny le tsy navela mamanareo any intsony aho dia tsy maintsy nitady trano. Dia manofa trano, manofa trano ary avaratsena ary aho. Dia tsy mahazo alehanay izany any? Ahoana re? Za rery ange no mipetraka ao e! Hay ve? Fa le vadin'i dada tsy any intsony? Isika efa tsy, za akia ohatran'ny tsy te hiditra amin'izay lafiny izay intsony e! Angamba dia efa ho tokan-tena mandra-pahafatiko amin'izay. Zany ve ry dada? Zay mihitsy kia! Eny e! Misy mahatsara azy ihany aloha rehefa zay no hitanao fa mety e! Ka ohatran'ny olana foana isaky izay mihetsika izao ity resaka fanambadiana ity. Tsy aleoko ve amin'izao aho akia milamindamina aho. Za aloha malahelo be an'i dada mihitsy fa tsy hitako izay atao e. Ka nareo nge izao afaka mankany amiko e. Satria za mipetraka rery fa tsy hisy olona miaraka amiko izany eo dia afaka mamangivangy ahy nareo. Atondroko anareo le trano dia afaka mankany nareo sy Landry. Eny e, zay afaka mankany fa. Fa ahoana? Fa nareo sy mama zany dia tsy hifanaraka tsony mihitsy e. Ka izy mihitsy ange no tsy tia ahy tsony e. Tsy mety mihitsy izy fa ny tsy fantatro fotsiny hatreto hoe. Le efa nisy resaka iny hoe miaraka amin'olona izy ka marina ve zay sa tsy marina? Humm, tsy niaraka tamin'olona zany mama ka. Dia izy irery ny ao? Izy irery foana no tao hatramin'izay Ka sao dia nareo no tsy mahita? Aa! Tena azoko antoka mihitsy izany ry dada fa za mahita hoe mbola samy tia nareo fa tsy haiko mihitsy izay mahazo anareo. Ka izy milaza fa tsy te hiverina amiko intsony ko. Efa izay moa no teneniny dia inona ny azoko atao? Eny e! Fa dada tokoa ve ho avy amin'ilay mariage-n'i Landry sa ahoana? Ahoana moa any tsy ho avy ky? Fa vina marina moa ilay izy? Amin'ny faran'ny volana io izao ilay izy ko. Hay moa! Ie. Ary ilay zalahy iny ange tsy dia niresadresaka an'izay tamiko intsony e! Tsy azoko tokoa izany. Fa efa milamina tsara daholo ve hono ny zavatra rehetra? Humm! Mbola tsy hitako izay tena hoe milamina fa ny anah izao mampatahotra anah hoe raha hita mama any indray ianao dia hanahoana angaha? Ka izy ve no alehako any e? Za kosa aloha a! Dia tsoriko fa za tsy maintsy manatrika any, zanako lahimatoa ve dia tsy hoe mariazin'olon-kafa io fa zanako naterako! Hita hoa ry dada. Ahoana any tsy ho any? Izay ataony eo ataony, ary hadalany ny azy raha hisavoritaka eny imasom-bahoaka eny izy. Za aloha dia tena matahotra fa tena hanao azy mihitsy mama amin'io a. Humm, ampitandremo ihany kia, ampitandremo ihany sao dia afa-baraka eo. Andro iray taozato amin'ny fiainan'olona ve dia ho simbaina ohatr'izany? Toetran'i mama ange efa hitan'i dadako ampitandremiko ataoko ahoana ary izy e. Mba teneno tsy hanaonao foana. Mariazy io fa tsy hoe fetim-pianakaviana tsotra. Mba andro fifaliana ho an'ny ankizy. Dia asakasany ny azy raha hanaonao foana eo izy. Mba mifanaraha hoa nareo ry dada fa tena mahalahelo nge zay e. Eny e! Za nge efa miteny aminao ary hitanao tsara fa za vonona hilefitra e! Fa izy mihitsy no tena mihidy tanteraka, tsy haiko, tsy haiko izay ao am-pony ao. Aty kay mba misy vola kely aloha ataovy goûter a! Ka sao dia dada sahirana tsisy hohanina sy ohatran'izany dia omen'i dada anah indray ve? Aiza moa dia tsisy hohanina akia fa ty! Eny! Eny e! Mba milamina tsara koa ve ny sakafo ataon'i mamanareo ao? Ssss! Inona no milamina eo ry dada? Fa ahoana? Ka Landry zao io manomana mariage io dia zay mihafihafy keliko. Ie, na izany arako, ny sakafo indray ve no atao ambanin-javatra, indrindra indrindra mbola mianatra? Ka io mihitsy no tenenin'i mama hoe ao amin'ny sakafo tsy maintsy ahena fa be fandaniana be hono ko. Haa! Zao ary e, tsy maninona fa izay ataony ihany ataony fa tongava mandalo aty amiko foana dia za manome vola ho an-dry dia mba misy ho ampiasain-dry manokana. Misaotra betsaka ry dada. Humm. Ahoana re izany? Sa ve sa ve izao dia hiaraka ho any tsika e? Za nge ndeha hody e. Humm. Aleo aloha za hody ka. Atoroko an-dry nge le trano e. Za koa ne matahotra an'i mama fa izy nenay mikaotikaoty lera be efa hitan'i dada iny ihany rehefa mirava dia halako be ery izy. Vetivety fotsiny e, dia alefako posy ndry moa dia amin'izay vetivety ihany dia tonga any an-trano. Hay, ndao ary e! Misaotra anao mankafy ny Radio Ambassadeur. Sans connerie. Dada! Dada! Maninona eto ianao? Ssss avelao ary se ho eto a! Sao dia manakorotana ny fetin'i se fotsiny. Andao moa ry dada hiditra a! I Sarah zao no niteny tamiko hoe dada manjokaika tsy avelany atsy dia ohatran'ny tsy mandry ny saiko dia hoe andao jerena aloha, tsy mety izao dada fa andao hiditra. Ka sao dia hahita loza amin'ny mamanareo ange ny tsy tiako e! Tsy maninona Efa izany fantatrareo fa mama. tsy tiany ny hidirako ato dia mbola za aoka izao fa aza misintosintona hoa. Humm efa nifampiresaka taminay izy fa tsy maninona dia. Tena tsy maninona izany. Izy koa ve dia nala baraka tena aty amin'ny mason'ny Mifampiresaka ahoana? fianakaviana aty e? Efa milamina fa ndao miditra. Tsy maninona izany intsony izy. Izy ary efa miandry an'i dada fotsiny. Za efa vonona na any an-dakozia zany hihinan-kanina tsy mampaninona ahy zany e. Sady tsy any an-dakozia no tsy aty an-tokotany fa ao an-trano miaraka mikorana aminay. Avelao eto hoa fa tsy Andao maninona. dada hiditra. Tsy misy an'izany, andao, andao, andao. Mama aho efa miandry fotsiny. Dia miala tsiny aho raha misy korontana eo. Tsisy Zany no an'izany garantie ao. an'izany fa tsisy maninona zany eo. Andao dada. Andao fa inona ty mipararetra ity e. Ie, ao ary fa tamy ah. Ah miaraka aminay fa tsisy mijanjanona zany any dadany aloha any. Dia aiza izao mamanareo amin'izao? Io izy ko. Io ry Nga tsy amin'ny ry amin'ny fantan'i dada latabatra tsony misy izy? jereo fa mitsikitsiky be ary Efa izy. manja be mama. Fa. Io izy io vadinao. Fa ahoana? Io mitsikitsiky io, jereo fa antsoiny hoe avia. Ndao eny. Rankizy a! Sao dia mba, sao dia mba misy ambadika izao zavatra ataonareo izao? Dada koa e. Inona ary no ambadika eo e? Tsisy ao ambadika an'izao fa izao. Ndao. Ny ahy tsy tiako afa-baraka ety imasom-bahoaka Tsa ety. misy an'izany anga moa eo dada. Sady hanakorotana ny fetinareo. Tsisy an'izany. Manahoana moa dia? Manahoana Louis? Eto ny place-tsika. Mipetraha ry dada a! Mipetraha fa aza mihafahafa. Fa dia se moa izany ahoana? Aa, miandry an'i dada hipetraka fotsiny aho dia dia ho ery amin'ny Miray ery. Dia mazahoa aina moa dada a! Ka reninareo ihany io ko. Mipetraha moa ry dada a! Hitako efa mipetraka aho zao e! Ksa eo akaikin'i Neny! Sady mila ankilana ohatran'ny inona fa tonga dia mipetraha tsara ohatran'ny olona rehetra rehetra dada a! Efa mama vaovao nge io fa tsy ohatry ny taloha tsony e! Ka zay mihitsy zao no tsy azoko ko. Oay! Miantso izy fa ndeha vetivety aloha a! Tsy maninona? Ndao e, ndao fa aleo Sa zay. izy no antsoina mankaty ve aloha? Ah! Ndana vonjeo vadin'i se. Zay fa ilozako nareo a! Eny tsara dada sy neny a! Fa ahoana inona no nitranga ry Sarah? Tsy neny kizitina tsony io ah. Izao no izy ry Louis a! Hum. Tsy azonao marina fa efa niova an. Ka zany mihitsy zao no mahagaga ahy eto. Humm tsy tokony tsy taky ny fiainako taloha intsony ny fiainako amin'izao. Humm. Satria henoko tamin'i Sarah hoe tsy zanakao ilay zaza tany. Dia izay no nahatonga anah hoe nanapa-kevitra na izay na tsy izay ihany koa izany nahatsiaro nijaly aho tsy namela anao nandritra izay taona maro izay. Dia nandray décision mihitsy aho izany hoe hamela anao amin'ny foko rehetra e. Dia moa zanakitsika koa ireo mampalahelo. Dia rehefa nanao an'izay aho izany dia nahatsiaro faly be aho dia sambatra be ao anatiko ao. Izay ilay izy. Tsara kosa izany. Tsy nampoiziko. Ny ahy izao ny zavatra ho hitako eto dia hifampitazatazana sy hifampiolonolona isika sy ianao. Misaotra betsaka akia Sarah. Dia inona izany? Inona izany no tokony hatao? Aa dia inona moa izany fa manomboka izao dia ekentsika amin'Andriamanitra ny fiainantsika e. Dia. Ny dikan'izany teninao izany izany dia afaka. Afaka mody any an-trano dada? Izay mihitsy. Hay! Hafa kely ity mariazy-ndry mandeha ity. Hitan'i dada hoa zany fa tsy mandainga zany zay fa mama efa niova hoa izy. Humm! Misaotra akia. Dia izao koa, ny tokantranontsika havaozintsika, na ny fifankatiavantsika mianakavy kely, na ny fiainantsika, tsika mivady izany e, havaozina hafa mihitsy e. Ka zay no teneniko teo hoe hafa kely ity mariazy ity satria tokantrano anakiroa zany no tafaorina. Humm, zay no tena marina. Eh! Mahatsiaro ny mariazintsika sy ianao aho. Hita ho'ako. Misaotra an'Andriamanitra fa asany daholo izany rehetra rehetra izany no nampikambana antsika indray. Izay mihitsy. Faly aho. Tsy nampoiziko. Ohatran'ny hoe za indray ny atao mariazy androany. Za koa ary faly. Dia zavatra nahagaga anah vao namela heloka anao za dia niverina mihitsy ny fitiavako anao. Mahafinaritra izany. Io aloha misy rano ry dada, ty koa misy jus glacé. Eh, tena tsy hitako ny asiako ny foko izany. Ianao koa. Sao dia torana eo ary ko. Efa velombelomy ara torana ko. Mamy efa io e! Ie marina izany. Romoromom-pahasoavana. Tantara nandrenesana an'i Simonety, Hery, Sahondra, Solofo ary Eva.